Maraparana ny vaovao isika resaka fanatanjahantena eo anivon'ny polisim-pirenena ihany koa sy ny hetsika fankalazana ny 20 taona nyity polisim-pirenena malagasy ity. Nisy araka izany ny hetsika maro isan-karazany, teo ny lafin'ny fanatanjahantena ny hazakazaka, teo ny fanompom-pivavahana ary teo ihany koa ny hetsika maro lalonana anarahana korana nankalazana izany 20 taona ny polisim-pirenena malagasy izany. Ndeo arahantsika ry ny famitinana ny vaovao. Noporofon'ny teo anivon'ny polisy pirenena nandritra ny fankalazana ny 20 taona nijoroany fa polisy manampy ny vahoaka izy ireo satria tamin'ny alalan'ny fanomezan-dra no nanokafan'izy ireo ny fankalazana ny 20 taona ary polisy misa 7 no nanateraka izany adidi fanavotana enam-piarabelona izany teto Antananarivo. Nitohy tamin'ny fanompom-pivavahana ny hetsika ny zoma teo ary nisy ihany koa ny hazakazaka mpirahalahiana no tanterahan'izy ireo ny sabotsy maraina teo ny angatena amin'ny seranam-piaramanidina Ivato hatreny amin'ny sekoly ambony manofana ho polisy pirenena UNSP Ivato. Aloha fisaoran'Andriamanitra lehibe tamin'ny lasatsaranay ny 20 taona ny polisy pirenena ankalazaina androany 7 septambra iaraba ny polisy pirenena rehetra manerana ny Madagasikara sy ankeo ireo polisy pirenena izay mamitahiraka ny ivelany iarabaina koa izy ireny. Ny fotoana ohatra izao no anaovan'ny polisy pirenena fiarahana faly amin'ny vady aman-janaka indrindraindrindra ary ihany koa ahafahanay manome fatosana ho an'ireo mpiara-miombonanika rehetra aminay satria maro ny mpanomana polisy pirenena rehefa amin'ny aritreto tanyaa Madagasikara dia isaorana ihany koa izy ireny. Ny zavatra tiana vohitra amin'izao dia ny fampisehoana fa ny polisy pirenena dia iray tsy misy hoe olomanoarandrana raha ny polisy pirenena fakatiavana ny firaisankina ary ny fiarametana no tena atao. Raha manolotra ny asana ihany vahoaka izay a dia efa misy ny teny miaina izay ny raisinay a dia ny polisy pirenena miaro sy manamy vahoaka. Izany dia tsy ataonay teny fotsiny fa tena tanterahanay a amin'ny mahamalagasy antsika ihany. Tsy niteto Antananarivo ihany fa polisy pirenena manerana Madagasikara dia samy nanamarika ny fankalazana ny 20 taona ny polisy pirenena avokoa. Marikana menana ny afatsy samy manana ny maizy azy fantatsirary azy fa ny marikana mena dia samy manao fanovanja hay a samy manome dondosoa dia samy a mikarakara fety ho an'ny fianakaviana sy ny mpiara-miombonanika. Taorian'ny hazakazaka dia nitohy tamin'ny fiarahan'ny fianakavim-ben'ny polisy pirenena ny lanonana ny sabotsy teo. Samy nanana ny tranoeva avokoa ny komisaria sy ny direksion'ny polisy. Fotoana izy ray iarahan'ny fianakavim-beny teo anivon'ny polisy pirenena io andro io ary tsy diso anjara ihany koa ny ankizy sy ny zanaka polisy rehetra. Nisy ny fizarana kilalao maro samihafa izay natolotry ny vady ministrin'ny polisy. Nisy ihany koa ny kilalao maro samihafa hita teny an-toerana. Ny farana omaly alady moa izany fankalazana ny 20 taona ny polisy pirenena izany.